Soltenan'ny ministèren'ny agriculture ihany dia ao anatin'ny ministèren'ny agriculture moa zany dia miverina hoe ny zavatra rehetra atao dia tokony aseho daholo dia anisan'izay zany nanaovana andrana volo vomanga teto amin'ny visite vitrine aty asehoan'ny olona mety fahavokaran'ilay vomanga mena aty izany hoe ny aty misy io zany tsy mba fotsifotsy atao vomanga mahazatra atsika fa volom-boasary zany dia io vomanga io zany ilay manana spécificité ngamba ny ilazako anazy betsaka précurseur ny vitamine A carotène zany dia izy no mampitonga an'ilay vitamine A ary vomanga eo amin'ny 120 grammes eo amin'ny 120 grammes eo fotsiny no hoaninao dia efa mahasolo ny kotina vitamine A anatin'ny ray andro zay hoe raha vidiny anankiray amin'ny 120 grammes zany ilay vomanga hoaninao dia efa mahatondra ny vitamine apportna vitamine anao ao anatin'ny ray andro tonga hatrany amin'ny 20 na 22 taona na mihoatra n'izay ara rehefa mety anazy matetika moa zany tanitsika eto Madagasikara tsisy an'izany hoe tsy mety vomanga zany fa dia mety daholo rehefa vomanga fa ity ilay karazany ity zany miloko volomboasary io safidiana manokana izay amin'ile spécificité nivolazako teo izay. Io zany rehefa période soudure dia tena mahavonjy tokoa ary io anisany namparitaka be dia be tao aorianan'ireny cyclone ireny satria vao mando kely fotsiny ny tany dia efa mety ambolena anazy dia izy tamin'iren'le tsy nisy orana ireny zao izy maitso teo foana tena izany hoe tena matanty ny hafanana matanty ny masoandro matanty ny tsy fisiana ranorana ihany koa zany izy dia tena tanitsika mety daholo amin'ny fotoana rehetra fa ny tsy tantiny fotsiny dia ilay fanala be izay tsy dia ao aminay Antsirabe ho Vakinankaratra zany rehefa tonga ilay ririnina be ka be ny fanala dia mety maty izy amin'izay.